Niroso tamin'ny fanampiana ireo mponina sahirana eny anivon'ny boriboritany voalohany sy teny amin'ny boriboritany fahaenina no ny mason'ny antoko malagasy tonga saina hetsika sosialy izay efa fanaon'izy ireo moa toy izao. Ankoatr'izay manana ambarany mahakasika ny raharaham-pirenena sy ny firosoana fifidianana ny avy eo anivony ity antoko politika ity. Akoveta misa 20 no nozarain'ireo mpitarika ny antoko MTS na ny malagasy tonga saina ny faran'ny herinandro ity ho an'ireo olona sahirana mivelona amin'ny asa fanasan-damba atao amin'ny boriboritany voalohany sy fahaenina eto Antananarivo. Hetsika izay entina indrindra na maivanana ny asa sahan'ireo olona sahirana ireo hoy Andriamatora Tsimandresy Arthur izay mpitarika ity antoko ity. Fampiasan-tanana sy fanampiana ireo vahoaka sahirana tao anaty fikevitra orena amin'ny MTS raha teo moa zany dia tsara koa zany mba aseho ny vahoaka foana zany ndreka vahoaka sahirana zany fa misy roy mampiray ny atao ny antoko zay afaka manao hetsika amin'ny vahoaka dia na ininona zany ataontsika hoe fahasahiranana na hoe fikaonan-doha atao parapolitika zany mba manamorana izay misy atao firenena dia tsy adino ny vahoaka fa tsy maintsy jeren'akaiky foana ary zavatra zay zany mitondra ny ataontsika hoe confiance amin'ny vahoaka zany ho an'ny antoko izay manao afaka manao hetsika ohatran'izao. Raha mahakasika kosa ny fifidianana sy ny fianakaviam-be resam-pirenena dia manana ny fomba fijeriny ihany koa ireo mpikambana amin'ity antoko ity. Ny farantenana iny moa zany dia araka ny efa teneniny tary am-boalohany ihany hoe ny amahana ny olana zany izay misy eto firenena dia ny hoe mba ahafahana miroso amin'ny élection satria efa hita fa efa taona mihitsy zao efa taona lasa zay no jaly ny vahoaka tsy mbola misy vahaolana hita rehefa fantara fa hoe eo amin'ny firosoana amin'ny fifidianana no vahaolana andrasan'ny mieritreritra mihitsy zany mba azahoana ny fiandrianam-pirenena maneho tena mba ahafahana miasa araky ny sala amin'ireny firenena maloso rehetrarehetra reny zany. Marihana fa mitaketrany ny fanatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena aingana amin'ity taona ity ny malagasy tonga saina.